Solosaina Elite Computer karazany roa no atolotry ny groupe Elite ho an'ny mpanjifa ny hika farany amin'ny teknôlôjia. Ankoatra ireo dia efa misy ihany koa irony antsoina hoe tablette irony amin'ny marika Elite avokoa moa no ahitan'ny mpanjifa ireo rehetra ireo. Solosaina Elite Computer karazany roa amin'ny kalitao tsara kokoa no atolotry ny groupe Elite ho an'ny mpankafy ny teknôlôjia avy leta. Tsy inona moa izany fa ny Elite Computer N132 sy ny N135 izay misy option tsara kokoa raha mitaha misy solosaina tsotra. Ny N132 izay modèle Intel quad core dia mampiavaka azy ny fisian'ny lecteur graveur DVD. Ny N135 kosa izay Intel dual core dia matanjaka ny batery aminy izay maharitra ora telo. Ordinateur, ça y a tout ce qu'il y avait un bon coucou, le liste ou à l'oua, la cité n'a le modèle N135, ça y a fait un lecteur DVD, il y a un coup, il y a un quad core, on y va pas sans un peu maillard ce système, ça y est, ça y est, mais la cafon, ça y est, ma mère ni fafa pour pas dire. Eo amin'ny filana sy ny fampiasana andro entana ireo. Ankoatra ireo dia misy ireo vokatra hafa marika Elite hatrany moa eto anivon'ny Elite Group, ka isany amin'izany ny tablette N720, Q8 ary ny X10 izay efa maraka ny teknôlôjia avy leta ihany koa. Efa azo jifaina eto amin'ny tekno ihany koa ny finday izay amidy amin'ny vidiny mora indrindra eto amin'ny tsena anatiny. Marihana fa misy fiantoana roa ambin'ny folo volana avokoa ireo vokatra vokarin'ny groupe Elite. Tsy voatery anao famandrihana ny lomo fa tonga dia azo vidiana eo ireo vokatra rehetra vidiana eto anivon'ny groupe Elite.